Misaotra ny Tompo aho noho ny fitahiany sy ny fahasoavany ary ny famindrampony lehibe hatrany hatrany nahatonga antsika rehetra rehetra nahazo faha ela velona toy izao, ela velona ka nahatratra an'ity androany alahady izay ivavahantsika ity ary tsy ela velona fotsiny ihany fa voatahiry ao amin'i Jesosy. Misy ela velona tratry ny andro androany fa tsy voatahiry fa efa tsy ao amin'ilay toerana izay nametrahan'Andriamanitra azy intsony fa izao sy ianao dia voatahiry foana ao amin'i Jesosy. Misaotra amin'ny Tompo tsika ny amin'izany fitiavany lehibe izany. Alohan'izay dia miarahaba antsika rehetra Amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako aho izay hitory ny hafatr'Andriamanitra amintsika araka ny voalazan'ny Président ny fikambanantsika teo ny amin'ny programme androany dia izay ny antony hijoroana am-panetren-tena lehibe izay misy moa dia ekena ho avy amin'Andriamanitra. Dia mino aho fa raha avy amin'Andriamanitra ny programa rehetra androany an, dia Andriamanitra tsy hanome zava-dratsy na hanao programa ratsy aminao an, fa matoky isika fa hanome sy hanao zavatra programa tsara eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Dia tahin'Andriamanitra daholo ary tsika tsirairay avy an, amin'ity fotoana androany ity. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo. Aleloia. Dia hijery tenin'Andriamanitra ary tsika satria tsy maintsy eloavan'ny tenin'Andriamanitra ny toriteny. Dia ho jerentsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity fotoana androany ity. Jerentsika ao amin'ny Matio a toko faha 16. Matio toko faha 16 a, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Matio a toko faha 16 a, ny andininy 18. 16, 18. Matio toko fahenina 16, ny andininy 18, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Izaho milaza aminao koa, fa ianao no Petera, ka eo ambonin'ity vatolampy ity no haoriko ny fiangonako. Ary ny vavahadin'ny helo, na hoe, ary ny vavahadin'ny fiainan-tsy hita tsy haharesy azy. Aleloia! Jerentsika manaraka ihany koa ao amin'ny jerentsika ho fanampin'izay ao Matio a. Toko faharoa 12 ny andininy 18, 12, 18, 20. Matio toko faharoa 12, ny andininy 18 ka hatramin'ny faharoapolo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny mpanompoko izay efa nofidiko, ny malalako izay sitraky ny foko indrindra. Apetraka eo amin'ny Indrindra apetraka apetrako eo aminy ny fanahiko ary omeko fitsarana amin'ny jentilisa izy. Tsy hifanditra na hiantso mafy izy ary tsy hisy handre ny feony eny an-dalana. Tsy ho tapahany ny volo volotara torotoro ary tsy ho vonoiny ny lahin-jiro manintona ambara ambara-pamoaky ny rariny ho mpandresy. Aleloia! Mamaky matetitetika isika dia ahafahantsika mba mihaino tsara rehefa avy eo. Ao amin'ny Romana toko fahavalo, asesitsika avy any ankavanana ilay izy, avy any ankavia miankavanana. Romana toko fahavalo, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Romana toko fahavalo, huit 37. Romana toko fahavalo ny andininy fahafito amby 30. Kanefa amin'izany rehetra izany, Dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ny ilay tia antsika. Deraina ny Tompo. Mbola mamaky ihany tsika, mbola vakintsika ihany ao amin'ny Apokalypsy, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy na fanambarana. Apokalypsy na fanambarana toko faha toko faharoa, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Fanambarana toko faha Apokalypsy toko faharoa. Ny andininy fahafito, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Izay manatsofina, toko faharoa, ny andininy fahafito. Izay manatso, izay manatsofina, aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana. Izay maharesy dia avelako hihinana amin'ny hazon'aina izay eo afovoan'ny paradisa n'Andriamanitra. Aleloia! Vakintsika tohizantsika vakiana foana ny andininy faha 11, Izay manan-tsofina aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana. Izay maharesy dia tsy somban'ny fahafatesana fahafatesana faharoa. Andininy 26. Ary izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny firenena. Toko fahatelo, ny andininy ny andininy toko fahatelo vakitsika ny andininy fahadimy trois cinq. Izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny bokin'ny fiainana tokoa aho fa fa hanaiky ny anarany eo anatrehan'ny Raiko sy eo anatrehan'ny anjeliny. Deraina ny Tompo. Mety ny mamaky Baiboly satria na any an-trano ary tsika dia mamaky Baiboly, ka raha tsy dia nanana fotoana ianao hatramin'izay namaky Baiboly a, dia araraoty izany programan'Andriamanitra izany mba hamakianao Baiboly. Apokalypsy toko faha 21 ny andininy fahafito, izay 21 sept, izay maharesy a no handova izay maharesy ahy no handova ny zavatra rehetra, ary ho Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Aleloia! Deraina ny Tompo a! Dia mirary soa antsika rehetra amin'ity fotoana androany ity a, ny amin'ny lohateny omeko anao androany. Nisy programan'Andriamanitra koa izay notoriko tamintsika teto a. Ho an'izay teto, mino aho fa tsy teto daholo tsika rehetra tamin'ny lakamisy le hoe mandresy ao amin'i Jesosy. Mafimafy ny aleloia amin'ny fotoana izay amin'ny fahendrena henointsika toriteny ity maraina ny alahady ity. Mandresy, mandresy Aleloia! Ao amin'i Jesosy, tsy mandresy ao amin'ny fampotsampy na mandresy ao amin'ny nofo, ara-nofo. Hoy Jeso, hoy Paoly, tsy avy amin'ny nofo ny fiadianay fa amin'Andriamanitra mahery. Deraina ny Tompo. Aleloia! Fa mandresy aho ao amin'i Jesosy. Dia nisy efa noteneniko tamintsika tamin'iny tamin'ny alakamisy alakamisy iny aho, dia raha sitrapona noho ny sitrapon'Andriamanitra ity maraina ity aho, dia omeko anao ny tohiny sy ny fanampiny sy izay rehetra hatsara kokoa ary vaovao any koa an'izay rehetra mino aho. Mino aho aho fa samy maniry daholo izaho sy ianao tsika rehetra mba handresy. Ataovy mafy ny amen. Iza mba maniry aho mba handresy? Aleloia! Aleloia! Maniry aho mba handresy, tsy tsy ho resy aho fa maniry aho mba handresy. Deraina ny Tompo. Resahana, henoy tsara, resahantsika le teny hoe mandresy ao amin'i Jesosy lohateny. Tsy hoe resahana zany kanefa kanefa tsy misy iantraikainy na iantefany zany eo amin'ny fiainam-panahintsika fa zao a. Tena ao anatin'ny tontolon'ny ara-panahintsika mihitsy a ny resaka mba hoe ho mpandresy isika satria voateny ao anatin'ny tontolon'ny fanompoana ara-panahy. ny hoe mandresy fa tsy ho resy. Ataovy amen. Tsy maintsy miaina amin'io fandresena na resy io ny zanak'Andriamanitra rehetra. Ary Jesosy dia nanome nandrefy ny fanompoantsika. Averiko, ary Jesosy dia nandrefy ny fanompoantsika ka nampiasa ity teny ity hoe mandresy. Resahana eo amin'ny tontolon'ny fanompoantsika ny teny hoe mandresy. Hoy Jesosy be dia be ao amin'ny Apokalypsy, Izay maharesy! Izay maharesy. Izany hoe misy zavatra tsy maintsy ho atrehina izany. Io tsy miteny manao hoe izay milamina be, io tsy miteny manao hoe izay matory be, fa izy hoe izay maharesy. Amen izany. Amen izany. Jesosy a no nilaza ny hoe izay maharesy dia izao, izay maharesy dia izao, izay maharesy dia izao, izay maharesy dia izao. Zava-misy izany io. Teny hoe mandresy eo amin'ny fiainam-panahy sy ny teny hoe resy eo amin'ny fiainam-panahy. Tenenina ihany koa ny amin'ny hoe mandresy. Satria misy ny ady. Jesosy dia niteny ao amin'ny Matio toko fahenina ambin'ny folo andininy valo hoy hoe izay hoe ny vavahadin'ny fiainantsika tsy hanisy azy. Tenenina ny teny hoe mba hanesy amin'i Jesosy tsika satria misy ny ady. Raha mpanangan-tanana antsika izao an, dia lany le fotoana antsika amin'ny fanontaniana hoe atsangano hoe ny tanana ze manana ady, mino aho an, tsika rehetra rehetra ireo an, tsika rehetra rehetra ireto an, dia samy manana ady daholo. Marina ve zany tompoko sa tsy marina fa tsika rehetra rehetra eto a dia samy manana ady daholo. Aleloia. Tsisy tsy tsy manana ady atrehina zany fa samy anana manana ady atrehina daholo a itsika tsirairay avy a rehetra rehetra reto manana ady. Ary Jesosy Kristy dia nilaza ny amin'ny fiangonana fa manana ady ny fiangonana. Jesosy mihitsy niteny momba ny fiangonana, Ianao no antsoina hoe Petera, ary aminao no ahoriko ny fiangonako. Aleloia! Hozy hoe, ao aminao hozy izy no ahoriko ny fiangonako, ary ny vavahadin'ny fiainantsika tsy haharesy azy. Eo ambonin'i Petera mahery be a, fa mbola misy ady foana. Eo ambonin'i Petera tena tena mafana fo a, fa mbola misy ady foana. Fa zao kosa le teny mahafinaritra hoe ny vavahadin'ny fiainantsika anie ozy e, tsy haharesy azy e. Ataovy mafimafy ny alelohantsika rehetra rehetra. Deraina ny Tompo a. Resahako aminao amin'ity maraina ity a, ny teny hoe mba handresy eo amin'i Jesosy isika satria nahoana araka an'ilay teny Kto manao hoe satria misy ny ady. Amena izany. Mafy be ny amena. Haleloia. Misy ny ady. Atsangano ary ny tanana izay mba manana ady e. Ary ny ary iraisana le ady a, fiangonana miady amin'ny asan'ny devoly. Dia tiako tiantsika mba handresy anie ny fiangonana Jesosy Mamonjy a eto Madagasikara. Deraina ny Tompo. Deraina ny Tompo a. Ao amin'ny Baiboly a ny teny hoe ady. Mahamarina le lohateny hoe ilaina mandresy satria raha vao misy ny teny hoe mandresy na ny resy dia tsy maintsy misy ady zany zay ao e, tsy maintsy misy ady, misy ny ady, voasoratra ao amin'ny baiboly a ny ady, Korintiana faharoa satria mba hivoahan'ilay teny hoe mandresy na resy, Korintiana faharoa toko fahafito ny andininy fahadimy, Korintiana faharoa toko fahafito ny andininy fahadimy. Na na dia efa tonga tany Masedonia aza izahay, dia tsy nisy niaina ny nofinay, fa nampahoriana amin'ny zavatra rehetra, teo ivelany aho nisy ady, tao anatiny aho nisy inona? Nisy tahotra. Paoly Apostoly nanana an'izany, Paoly Apostoly mahery! Fa mbola niteny izy manao hoe, Tao ivelany aho nisy ady, tao anatiny aho nisy tahotra. Afaka manao alelofo mafy ve raha mba mazava ny toriteny? Ataovy mafimafy ny alelohantsika rehetra rehetra. Paoly a dia niteny manao hoe tao anatiny ozy nisy ady, atao ivelany nisy ady. Ozy izy hoe ary taiza koa ozy izy tao anatiny ozy izy a dia zao a nisy inona ihany koa ozy a nisy a tahotra, nisy tahotra. Dia te hampahery anao aho a. Aleloia! Indraindray ianao matahotra. Tohizina, Tsy ampy vavaka angamba za mampatako mampo-, za tena olona tsy ampy vavaka. Nareo koa olona tsy ampy vavaka matahotaho-poana. Olona matahotaho-poana. Dia za te hampahery an'ilay saina sendra tafiditra tao anatinao ny tahotra dia tsy dia tena olona tsy ampy vavaka akory ianao na dia olona tena hoe dia tena mangatsiaka fa fiainana izany. Maha nature anao dia tsy maintsy misy an'izany fa fa na dia Elia izy dia nisy fotoana nampatahotra azy dia nandositra izy tamin'ireo nanenjika azy fa tsy naharitra akory izany. Ataovy mafy ny aleloia ka tsy maninona raha misy tahotra aza teo amin'ny fiainanao fa tsy classer-na olona tena mohaka sy tena olona tsisy ilana azy akory ianao satria na i Paoly aza dia nahatsapa hoe nisy tahotra ozy fa tsy novakiany fotsiny fa tao anatiny Tao ivelany nisy ady, tao anatiny nisy tahotra, fa any anatiny any misy tahotra ihany. Fa izy mantsy mpitondra fiangonana, fa izy mantsy mpitarika, dia izy ve te hivaky eo? Ka na dia matahotra izy dia dia tsy maninona io osy. Io tsy maninona izany io osy izy. Aza matahotra izany, nefa ny ao anatiny misy ihany. Ka noho izany an, izao no teneniko antsika tsirairay avy, na dia misy tahotra izy ianao indraindray, Aza matahotra ianao. Jesosy momba anao. Jesosy momba antsika. Mbola misy hevitra ny aminao. Mbola misy hevitra ny amin'ny adintsika. Afaka manao alelia mafimafy ve ianareo? Afaka mba manao alelia mafimafy ve ianareo? Deraina ny Tompo. Tena zava-misy izany ilay ady a, mba hiresahantsika amin'ity ilay momba ny fandresena ao amin'i Jesosy ity. Ao amin'ny Filipiana toko voalohany, ny andininy 30. Filipiana toko voalohany, porofoko aminao daholo a, ara, ara-baiboly ilay izy, fa sao dia izy ianao sao dia tsy ao amin'ny baiboly izany a, na toy izay fa porofoko aminao daholo a, ara-baiboly a ilay izy. Ao amin'ny Filipiana toko voalohany a, ny andininy 30, dia misy tenin'Andriamanitra momba ny adiko io ao. Filipiana voalohany a, Filipiana voalohany a. Toko fahatelopolo. Filipiana toko voalohany andininy 30 azafady. Dia manana an'izany ady izany ianareo. Filipiana toko voalohany ny andininy 30. Ary manana an'izany ady izany ianareo. Izay hitanareo teo amiko sady mbola renareo fa fa ato amiko ihany ankehitriny. Hozy hoe le adiko ange hozy e, izay hitanareo hozy izy a. Fa zay hitanareo aho teo amiko sady mbola hitanareo fa mbola ato amiko. Nen'i Paoly zany a efa teo aminy le le ady fa mbola ao aminy. Zany hoe nen'i Paoly zany dia ady mitohy. Zay. Ka indraindray koa misy olona hitsaratsara ny nenareo dia efa tsy mba misy farany mihitsy. Ady lava ny anao, ny fiainanao dia tsy mba misy filaminana. Miady lava, ady lava, ady lava, tsisy dika, ady lava, ady lava, tsy mba misy, ady foana ny anareo. Paoly anie mahery e! Fa na i Paoly mahery dia miteny hoe, i ozy izy manao hoe, efa hitanareo ozy a, teo amiko, teo amiko ozy, fa manana an'izany, teo amiko ozy nisy ady, ary ary ankehitriny koa dia mbola miady aho e! Ka indraindray ny olona manakivy anao ianao dia ady lava ny fiainanao, ady lava ny momba anao. Aza kivy amin'izany ianao. Fa tsy marina ve lira hoe manana miaraka hoe ery atrehako mafimafy ô ny ady Ko isan'andro a. Ajaniko antsika eo fotsiny. Aleloia. Ahoana izy io tena manana hery atrehiko ny adiko isan-taona za. Izy nge tsy tena zany hoe manana hery ny adiko isan-taona za. Sa zany ny eo amin'ny fihiranana hoe ny anao ilay hery isan-taona na isaky ny efa-taona na isaky ny 3 taona fa ozy manao hoe manana ny hery atrehiko ny adiko isaky ny inona za ozy izy. Isaky ny inona za ozy izy? Isan'andro aho ozy. Aleloia! Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Atrehako ny adiko a isan'andro, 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 isan'andro. Noho izany, Aza mety kivy ianao, aza miraharaha feon'olona hoe ianareo dia ady lava tsisy farany, fiainanao dia miady, miady, miady. Fa zao a, fiainana izany, tsy maintsy misy ny ady. Hoy ny hirantsika, tsy misy tsy manatrika ady, rehefa olona nateraka indray. Misy hira 126, ady ivelany, tahotra anatiny. Hira 84, ny ady a no 81, no ilana anay. Hoy ilay hira 331, Tohizako ny ady. Atao inona le ady? Atao inona hoe le ady? Tohizako sy le ady a. Tsy lavo lefona aho izy. Inoako fa hanampy aho izy a. Ilay Jesosy a. Maninona hozy izy? Ilay Jesosy heriko. Atsangano tanana ary a, zay tsy lavo lefona amin'ny ady atrehy. Ataovy mafy ny aleloia antsika hoe tsy lavo lefona amin'ny ady atrehy, tsy hitsoaka amin'ny ady atrehy. Misy ny ady. Resahana le hoe mandresy eo amin'i Jesosy aho satria nahoana? Misy ny ady ry havana malala. Miara manaiky daholo ve tsika tsangana ny tanana fa voasoratra ao am baiboly ny ady e! Farany a, manjary lasa mamaky baiboly be loatra tsika dia sao dia manjary mandreraka anao kanefa anie mifanampy itsika. Timoty faharoa toko fahaefatra ny andininy fahafito a, voaporofo ny ady ry havana malala fa misy ny ady. Ka Timoty faharoa toko fahaefatra ny andininy fahafito ka Timoty faharoa toko fahefatra ny andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy efa niady ny ady tsara aho. Efa natanteraka ny fihazakazahana aho, efa nitahiry finoana aho, hatrizao dia tehirizinao ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana. Aleloia! Izay omen'ny Tompo mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay, ary tsy ho ahy ihany fa ho an'izay rehetra tia sy tia ny inona ihany koa hozy izy ny fisehoany koa. Hoy i Paoly, Efa niady ny ady tsara aho. Aleloia! Efa natanteraka, niady ny ady tsara. Noho izany, tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fiainana. Noho izany, ny olona miady izany, ny olona miady izany, adim-panahy izany, dia handray satroboninahitry ny fiainana. Fa ny olona tsy miady, tsy mandray satroboninahitry ny fiainana. Noho izany, tiako mba ho azonao izany toriteny izany, fa itsika dia napetraka mba hiady. Afaka manao aleloia mafimafy indray ve ianareo? Resahana aleo mba handresy amin'i Jesosy a, satria nahoana? Satria misy misy ny ady. Deraina ny Tompo! Deraina ny Tompo! Rehefa niainga tany amin'ny tany Kanana, any, rehefa niainga tany amin'ny tany Egypta ny zanak'Israely, dia ny paoziny tsy hoe rehefa niainga tany amin'ny tany Egypta ny ny zanak'Israely, dia jereo anie ny voasoratra ao amin'ny Baiboly ny paoziny, ny paoziny ange tsy hoe voaomana hoe voaomana Ohatran'ny paozina amin'ny fiomanana mariazy e! Tsy hoe voaomana tahaky ny tahaky ny olona any amin'ny hopitaly matory e! Na voaomana toy ny paozina amin'ny sakafo e! Fa izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra, rehefa niainga tany Egypta, tany amin'ny tany Egypta hozy ny zanak'Israely, dia voaomana hiady. Afaka manao aleloia mafimafy ve? Aleloia! Voaomana hiady. Noho izany, ny antony niainganao tany amin'ny tany Egypta, ry havana malala, izay ambarako eto amin'ity maraina ity, niala tany amin'izao tontolo izao sy ny filany, dia izao no lazaina aminao, ny position antsika dia voaomana hiady, izany hoe atokana hiady. Ianao angaha tokana hiadana zany? Ianao angaha tokana mba hilamina zany? Fa na ny programan'Andriamanitra ao aminao a, atokana mba hiady ianao. Ataovy mafimafy ny alelohantsika rehetra. Atoko satria ianao dia nantsoina hoe izaho sy ianao dia nantsoina hoe miaramila. Mafimafy satria hoy Paoly, mazotoa miara-miaritra amiko tahaka ny miaramilan'i Kristy Jesosy. Izany hoe ny fipetrakitsika izany dia miaramila isika. Mandra-pahatonga ny zanak'Israely tany amin'ny tany Kanana dia nisy ady foana, nisy ady foana, nisy ady foana, nisy ady foana. Noho izany, tany Kananantsika ihany koa dia lazaiko aminao, Any an-danitra ny tany Kananantsika ry havana malala. Mandra-pahatonga antsika any dia tsy maintsy misy ady foana, tsy maintsy misy ady foana. Fa zao no ampiherezako anao, mahereza ianao. Afaka manao aleloia mafimafy indray ve isika rehetra rehetra? Deraina ny Tompo a! Tsy maintsy misy ilay ady. Tenenina koa mba handresy ianao satria misy ny fahavalo. Zay. Averiko, hoy aho hoe misy ny ady dia misy koa ny fahavalo. Misy ny fahavalo. Tena misy anie ny fahavalo e! Jesosy dia niteny manao hoe mivavaha ho amin'ny fahavalonareo. Na dia tenenina aza hoe mivavaha, mivavaha ho amin'ny fahavalonareo dia tsy manafoana ny fisian'ny fahavalo izany fa misy foana ilay fahavalo fa nasainy nivavaka ho amin'ny fahavalo, mivavaha ho amin'ny fahavalonareo. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra, rafo izay ho rafonao aho, fahavalo izay fahavalonao aho. Misy io ry havana malala, io fahavalo io an, misy io. Davida dia niteny hoe, ireo fahavaloko tsy ahoan tsy ahoana, tsy ahoan tsy ahoana. Dia hozy ianao hoe, za anie tena miezaka mihitsy aho mba ho masina, miezaka mihitsy aho mba olona tsotra be aho, miezaka mihitsy aho mba hanao izay mahamendrika rehetra sy maha-ara-dalàna ny olona rehetra rehetra ka mba ho tian'ny olona rehetra rehetra mihitsy aho aho ary tsy hisy kianina mihitsy aho. Fa na dia manao izany ary ianao, na dia ho zaranao daholo aza ny volanao sy ny fanananao, hoy, hoy, hoy Davida, fahavaloko tsy ahoan-tsy ahoana. Fahavaloko tsy ahoana tsy ahoana. Izany hoe tsisy porofo fa tsy tiany fotsiny izao ianao e! Tsisy porofo fa halany fotsiny izao ianao. Ka noho izany misy ireo fahavalonao tsisy porofo ny amin'ny tsy fitiavany anao fa za mampahery anao. Jesosy anie hampa hampandresy anao amin'ny fahavalonao tsy ahoana tsy ahoana. Tsy ahoana tsy ahoana dia tsy miteny tsy mivolana aminao izy. Tsy ahoana tsy ahoana dia dia tao anatin'ilay tena nanao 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 izay amin'ny tenanao izy ary ianao dia niteny tamin'ny tamin'ny telefaonina hoe tsy nampoiziko ianao no nahavita an'izany. Ka aza kivy amin'izany ianao fa na Davida aza tratran'ilay fahavalo tsy ahoan tsy ahoana. Misy ny fahavalo ary indraindray aza tsy vitan'ny hoe misy fotsiny fa indraindray izy ireny maro. Maro izy ireny indraindray. Izay no mahatonga ny hira hoe maro ny fahavalo, faingàna ianao mba hiaro. Eny, itokiako izy, maro ny fahavalo. Misy resaka hoe fahavalo maro. Maro be, tsisy nomba ahy mihitsy hozy Pete, hozy Paoly. Tamin'izany fotoana izany, izay nanda, nandahako voalohany indrindra ny teniko rehefa nanatrika ady mafy aho, dia tsisy nomba ahy hozy izy rehetra, fa nandao ahy avokoa izy rehetra. Izay mandao anao ange dia tsy tia anao e, izay mandao anao dia fahavalonao. Fa ny nahafinaritra hozy Paoly, kanefa hozy izy, nijoro teo anilako ny Tompo aho ka nampahery ahy. Enga anie ianareo mba mora ampanaovina aleloia. Ataovy mafy ny aleloia antsika ry havana malala. Tokony hanaovana aleloia be nge zany e. Aleloia. Ia, tsisy nomba nandao avokoa. Hitanao fa maro be zany. Maro be zany. Maro tena maro. Ka indraindray tsapanao mihitsy hoe tena maro be mihitsy le le manenjika anao. Maro be. Ry anona koa ony, ry anona koa ony, ry anona koa ony, ry anona. Zany ve? Ianao mantsy a, matokitoky an'iny ianao. Misy anie zany teny zany e. Atsangano za zay mino fisian'izany zany teny zany. Ianao mantsy matokitoky an'iny fa iny tsy normal iny. Iny tsy na tena be dia be koa ny le mpiatsara velatsihy amin'izao taranaka farany zao e. Ary misy zany eto. Fa enga anie mba tsy ho ianao zany. Misy zany eto hoa tena marina e, misy zany eto. Mpiatsara velatsihy be. Reny a, fahavalo maro reny. Fa zao no teneniko aminao a, zao no teneniko aminao a, maro ny fahavalo, maro ny fahavalo, fa aza matahotra ianao a, fa Jesosy a, Andriamanitra efa manana ny programany amin'ny fahavalonao. Jehovah hiady ho anareo, fa ianareo kosa hangina. Voaomana ny kalesy sy ny soavaly ny fahavalonao, fa an'i Jehovah ny fandresena. Ny fiadiana voaforona hamelezana anao dia tsy hambinina izany. Hotadiavinao izay mifanohitra aminao, fa tsy ho hitanao izany. Amena izany. Tokony mba hahery anao amin'izany ry havana malala. Sa tena sarotra ampiherezina be mihitsy ianao amin'ity maraina ity? Mino aho fa ho mora ampaherezina ianao. Nisy mpiasam-panjakana anankiray izay averinao mora moa tsy mampanaiky anao ho kristiana, dia mino aho fa ho sarotra ampaherezina ianao. Mahereza frera, mahereza sera, mahereza antsika tsirairay avy. Tia anao Jesosy izao maraina izao. Aleloia! Tompo anie hitahy anao sy hampahery anao amin'ity fotoana androany ity. Deraina ny Tompo. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny hoe izay tokony atao mba hampandresy, ilaintsika izany fa tsy hoe ataontsika fotsiny ilay lohateny hoe mandresy, mandresy, mandresy dia hiroakoraka fotsiny eto aho, horakoraka fotsiny. Tsy hihorakoraka fotsiny dia nareo koa horakoraka miverimberina fa omentsika ny toro lalana mialohan'ny hiravana hoe izay tokony atao aho mba hampandresy dia mody tsika mody mandresy mody mandresy tahaka ny fodian'ny mpandresy ny fodiantsika androany omeko toky ianao fa afaka mandresy ny rahalahy ny anabavy ny any manodidina lavidavitra an'ity pilipitra ity afaka mandresy daholo izay tonga eto amin'ity androany ity le ady teneniko aminao a Tsy adim-piangonana ihany satria zavatra misy foana io fa zay lazaiko aminao koa tsy handany andro amin'io foana ihany koa itsika fa ny adinao ilay adinao ady ao an-tokantrano ady amin'ny fiainana ady amin'ny aretina ady amin'ny fahafatesana ady amin'ny fahavalo ady amin'ny tribonaly ny adinao io e ianao mahalala ny tohiny Tiako ianao mba handresy amin'io. Tiako ianao mba handresy amin'io ity maraina ity. Anam-pinoana. Tiako ianao mba handresy. To, tsirairay avy reto ity maraina ity. Tiako mba handresy daholo. Tsika tsirairay avy reto rehetra amin'ny ady izay atrehinao. Samy manana ny ady atrehiny fa ny endriny fotsiny no samihafa. Eo akaikinao ange misy ady ka fa izy tsy miteny aminao fotsiny e. Koa izy ianao milamina ny azy. Tsy marina zany fa izy tsy mitantara anao fotsiny fa samy manana ny ady atrehiny satria olona nateraka indray. Fa za te hanome toky anao an, mialohan'ny hanomezako anao an. Aleloia. Mialohan'ny hanomezako anao izay tokony atao dia zao no teneniko anao an. Toky ho antsika fa mandresy tsika. Amena mandresy ianao. Toky ho anao aho fa mandresy ianao. Misy tenin'Andriamanitra hoe kanefa amin'izany rehetra izany le vakina tamintsika dia mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika dia Jesosy Kristy. Hoy izy hoe mihoatra noho maninona hoy izy mihoatra noho ny mpandresy. Izany hoe ny programan'Andriamanitra amiko sy aminao izany dia mi-depasse mpandresy mihitsy. Izany hoe efa mandresy aho dia mbola mihoatra. Hitanao ny olona mandresy izany efa faly, efa ravoravo, efa tsy hay intsony e! Raha jentilisa izy dia tena milanonana mihitsy ary misotro mihitsy. Fa mbola mihoatra noho ny mpandresy. Programme-ny aminao, programme-ny aminao, mihoatra noho ny mpandresy ianao. Izany hoe tena vita batisa ny mpandresy izany ianao. Aleloia. Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Vita batisa mpandresy. Mihoatra izany ny fandresenao. Tena mihoatra, mihoatra be. Azonao tena mihoatra. Tianao ve mba mihoatra be ny fandresenao? Tsy fantatro hoe ahoana moa izany hoe fandresena mihoatra izany. Tsy fantatro izany fa rehefa tonga aminao aho dia ho hitanao izany. Rehefa tonga aminao aho dia ho hitanao izany. Ho tonga amintsika anie izany. Ho tonga aminao anie izany. Ho tonga amin'i Jesosy mamonjy anie izany hoe fandresena mihoatra. Mihoatra noho izay nofisina ny dikan'izay. Hain'ny Tompo ny mandamina ny fiainako. Eny hainy. Hain'ny Tompo ny mampandresy anao. Eny hainy. Mihoatra noho izay nofisinao. Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Dia izao koa ny efa programan'ny aminao ny amin'ny fandresentsika. Aleloia. Jehovah hiady ho anareo, fa ianareo kosa hangina. Mandray andraikitra ny amin'ny adintsika Andriamanitra. Izao dia Jehovah anie hozy hiady ho anareo e! Izy tsy miteny fotsiny hoe Jehovah hijery fotsiny anareo. Jereo, Jehovah hiady ho anareo. Izay ilay mahatonga ny hira 323 hoe Kesika aho, aleloia. Miady ho ahy Jesosy. Aza matahotra ianao fa miady ho anao anie Jesosy e! Iza mba mino fa miady ho azy Jesosy? Iza mba mino fa miady ho azy Jesosy? Amin'ny anaran'i Jesosy, mino ary matoky ary mino tsika fa raha mbola velona koa ny Tompontsika dia tsy hijery fotsiny amin'ny zava-misy eo amin'ny fiainanao Izy, tsy hijery fotsiny an'i Jesosy mamonjy Izy, fa amin'izao fotoana izao dia efa manao ny programany sy ny fandaminany sy izay rehetra mety ho fitiavany antsika Jesosy ary hiady ho antsika Izy. Tretrika aho aleloia Niady ho ahy Jesosy Mifaly aho satria nandresy ilay nampahory ahy Jesosy. Efa nomena an'i Jesosy ny fahe. Tehaka daholo angaha kay ary antsika rehetra izay te handresy. Rehefa ho maniraka antsika Izy hitory filazantsara. Ô tetika, tetika, o aleloia, miady. I Jesosy mifaly ao satria nandresy ilay nampahory ahy Jeso. Aleloia. Miady ho azy. Tena zava-misy a, Jesosy miady ho antsika. Jehovah hiady ho anareo. Ny fiadiana voaforona izay izay ho atao aminareo, tsy hisy ambinina izany. Jehovah mihitsy no man, man, ma, mampatonga an'izany, mampanjavona, mandrava an'izany. Deraina ny Tompo. Hoy izy koa hoe, lalana ny Ray no idirany aminareo, fa fito no ivoahany. Hoy izy ny amin'ny fandraisana anjara amin'ny adintsika. Hoe ho rafiny izay ho rafinao aho, ary ho fahavalony izay ho fahavalonao. Ka raha misy ady eo aminao sy ny hafa, ao amin'ny eo sy ny tsy toy izany, Aleloia, dia tonga izy dia tonga izy tonga izy dia miandany anao. Ah, tonga dia miandany aminy aho na inona na iza, za tonga dia miandany aminy aho, za maka azy ozy. Jesosy anie hiteny aminao androany amin'ny adinao, Za maka anao Jesosy, Za maka anao Jesosy, Za maka an'i Jesosy Mpamonjy o Jesosy, Deraina ny Tompo Aleloia, Iza mba mino izany atsangano ny tanana vona malala, Jesosy a hanampy antsika amin'ny adintsika. Omeny anao ny anarany hampandresy anao amin'ny adinao. Omeny anao ny anarany hampandresy anao amin'ny adinao. Deraina ny Tompo. Aleloia. Niady, niady mafy tamin'i Goliata i Davida, fa Andriamanitra tsy namela azy ho irery, na dia misy fahasamihafany be aza ny elanelan'i Davida sy Goliata. Resin'i Davida ihany Goliata, satria Andriamanitra nampandresy azy. Hoy Davida, Ianao manatona aminy amin'ny sabatra sy ny lefona sy ampinga lehibe, fa izaho kosa dia manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitry ny Israely. Nampandresy azy, nampandresy azy Andriamanitra. Hozy ilay hira hoe mba hiraintsika izay fa tsy manina na tsy araka ilay zava-manina izy. Aleloia. Ataovy mafy ny aleloia. Ny any Fianarantsoa mantsy efa mipetraka eo foana zareo mpitendry fa miandriandry fotsiny amin'ilay hira indray. Dia izy hoe E ny tokiko. Mba mihira daholo ianareo azafady raha mba mety. Mba mafimafy re tompoko izay te handresy amin'ity androany ity fa mino aho fa tsy miavonavona anareo fa mba manetry tena. Mba mifanetry tena anie aloha androany e. Ady anie izao zava-misy izao e. Aleloia. Mafimafy tompoko azafady. Alefa ihany, Aleloia! Izy no zava-dehibe. Aza matahotra ianao fa ataoko anatin'ny fotoana andaniako ny toriteniko izany fa tsy tara ianao. Fa tiako mba ho azonao ity toriteny zava-dehibe ity satria manana ady ny fiangonana, manana ady koa izaho sy ianao isam-batan'olona. Fahavalo rehetra Tahin'i Jesosy ianao Eny itokiako izy ambony daholo tanantsika rehetra Eny ito Matoky ny Tompo Haleloia Satria nampandresy ahy Ary tsy namonjy fotsiny izy Haleloia Deraina ny Tompo. Tiako ary ny ampielezana anao mialohan'ny tokony ataontsika aloha dia ameko finoana ianao aho fa izy a tena hanampy anao aho amin'ny adinao izy. Manana hery atrehako ny adiko isan'andro aho. Aleloia! Hanampy anao aho amin'ny adinao izy. Satria zanany ange ianao e! Ahoana moa ny hijanonanao fotsiny amin'izao raha miady eny amin'ny tribonaly ny zanakao fa tsy maintsy mandray an-tsehatra mihitsy ianao satria zanakao izy. Aza matahotra ianao. Fa amin'izao fotoana izao, Aleloia, dia miara-miady aminao Izy. Miara-miady aminao Izy. Miara-miady amin'ny fiangonana Izy. Amin'izao, tsy mijery fotsiny Izy. Tsy mijery fotsiny Izy. Tsy mijery fotsiny Izy. Tsy mijery fotsiny Izy. Tsy mijery fotsiny Izy e! Fa hanampy anao, hanampy anao. Deraina ny Tompo. Dia indraindray tsika lasa eritreritra hoe, dia mbola ahoana indray ary ny fomba anaovany azy? Ahoana indray no mbola tafavoahany azy amin'izao zava-misy izao? Ianao aza mitsabaka amin'izany ianao. Aza miditra amin'izay anaovan'Andriamanitra azy ianao. Fa indraindray misy hoe, hitanao? Indraindray ianao manazava ilay miresaka, hitanao an, izao dia izao dia izany ve? Raha izany tokoany an, tena ao io. Indraindray mety vao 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 hita vao hita vao vao fatapatatra hoe izao ka izao ka ah! Ao izany ragaha, tena mety io. Fa indraindray ange tsy hita porofo mihitsy e, hiteny eo ianao, handainga eo ianao. Tsy hita mihitsy fa hoe ahoana nahatanterahana izany na noana. Indraindray tena sarotra aminao mihitsy ilay izy hoe ahoana sy ahoana sy ahoana ary ianao zay efa tsy hitanao intsony izay ampere le pasitera zay efa tsy hitany intsony izay amperezina an'ilay olona. Andraso fa apetrakitsika amin'ny Tompo sisa e, zay sisa amena anareo. Efa tsy hita intsony izay ho tenenina. Ka na dia efa tsy hitanay intsony aza izay tenenina, kanefa izay mahita ho tenenina foana. Kanefa atao hoe toy ny tsy mahita ho tenenina izay amin'ny anaran'i Jesosy tsy mandainga. Ianao koa tsy hitanao intsony izay ho tenenina. Tsy hitanao intsony izay tenenina any amin'ny faritra any, any amin'ny havanao any, any amin'izay zava-misy any. Dia izao no teneniko aminao, na dia tsy hitanao intsony aza izay tenenina, dia izao tsy mahafoana ny hanaovan'Andriamanitra ny fandresenao akory izany. Aleloia mafy be. Ataovy mafimafy tokoa ny aleloianareo. Fa angaha moa ny zavatra hita porofo ihany no hidika hoe hain'Andriamanitra no dika fa misy zavatra tsy hita porofo, misy zavatra hoe tsy hita mihitsy hoe zao maka aty ty dia maka aty ty dia maka aty, misy zavatra tsy voatantara hoe zao maka aty maka ary fa zao fotsiny a ny an'ny fantatro, hoy ny tenin'Andriamanitra, zao ihany ny fantatro momba an'i Jehovah, tsy miraharaha an'izany aho momba an'i Jehovah. Afaka mba miaraka miteny ve tsika hoe momba an'i Jehovah? Momba an'i Jehovah, aleloia! Deraina ny Tompo, Aleloia! Ary ianao aza mivadika dona, mivakivaky loha na mieritreritra hoe, Ahoana anefa no nahatanterahany izany? Ahoana anefa no nanao an'izany? Ahoana anefa no nanao an'izany? Izany anie nanjo an-dry Maria sy nanjo an'ireo manodidina azy hoe, Fa ahoana moa no nahatanterahany izany hoe hanan-janaka? Hanan-janaka izy, kanefa izy tsy nalalala, kanefa izy, ahoana no nahatanterahany izany? Sarotra izany, impossible izany, fa. Tsy miraharaha an'izany fotsiny izao Andriamanitra fa izao ianao aza miady hevitra an'izany fa ny an'ny fantatrao a! Vita izany! Amen zany ry havana malala. Aleloia! Ataovy mafy ny aleloia. Iza mba mino an'izany? Atsangano ny tanany e! Aleloia! Aza matahotra fa tsy tara ianao an! Deraina ny Tompo, Aleloia! Tahin'Andriamanitra isika tsirairay fa aleo aloha tsika mba hifampahery eto amin'ity maraina ity fa tena sarotra ny zava-misy e! Deraina ny Tompo, ataovy mafy ny Aleloia antsika rehetra, ataovy mafy ny Aleloia antsika rehetra, ataovy mafy ny Aleloia, enga anie mba hahery, didiana ianao mba hahery androany. Za tsy hiteny anao mba miangavy anao re mboaka mba hery fa didim-panjaka, didim-pitsarana no avoakanao androany, didiana ianao mba hery, teneno amin'ny namanao mihitsy hoe didiana ianao mba hery hoe fa tsy mila safidy zany androany. Deraina ny Tompo, ataovy mafy be ny aleloia anareo, ataovy mafy be ny aleloia anareo fa zao ah, vitan'i Jesosy io, hozy ilay hira hoe vitanao io. Vitan'i Jesosy io. Tokony ataontsika izay hira izay rehefa avy eo. Aleloia. Ry mpitendry mba aiza ilay mpitendry ireny? Izahay ho fenareo. Hitanao? Vitany. Izao fotsiny. Izao manimba ny finoantsika. Androany, isan'ny anankiray mampandresy ny finoana. Finoana hozy eo amin'ny Hebreo ny nampandresy. Finoana mampandresy. Tiako manam-pinoana ny rahalahy izao maraina izao. Tiako manam-pinoana ny anabavy izao maraina izao. Izay tonga eto rehetra tiako manam-pinoana. Fa ny finoana no ivoahan'ny fandresena. Davida nanam-pinoana dia nandresy. Sadraka, Mesaka nanam-pinoana dia nandresy. Daniela nanam-pinoana dia nandresy. Jesosy nanam-pinoana dia nandresy. Izaho sy ianao koa hanam-pinoana dia mandresy. Deraina ny Tompo. Haleloia! Tiako ianao mba hanana finoana. Fa zao nanaovan'ny devoly anao rehefa tiany hosombana sy ho resy ianao, ravany aloha ny finoanao, ravaniny aloha ny finoanao, ravany ny finoanao, ataony vaky sambo amin'ny finoany ianao. Noho izany, aza manaiky ho ravanin'ny devoly ny finoanao. Androany ity maraina ity, vorio ny finoanao. Tianao Jesosy androany, vorio ny finoanao, avorio ny finoanao. Miverena amin'ilay finoana voalohany. Deraina ny Tompo. Manahoana moa raha tena tsy mahay momba ny fanamboarana ordinatera mihitsy ianao? raha tsy mahay momba ny fanamboarana telefaonina mihitsy ianao? Manahoana moa raha tsy mahay momba ny fanamboarana elektronika? Raha ilay zavatra sarotra ireny ianao dia tonga any ianao. Tonga any ianao. Ah, dia rehefa tonga any ianao, ahoana moa raha tsy mahay momba an'izany hoe fitsaboana ianao? Hitanao moa fa tsy mahazo manaraka, tsy mahazo manaraka any amin'ny bloc mihitsy ny fianakaviana raha atao opération, indrindra ny opération amin'ny loha ireny, ny olona atao opération, satria tsy sarotra aminao mihitsy no mijery an'izany, toranao ianao raha ny lohan'ny havanao no hitanao hoe sokafanao. Fa de ao am bloc a tsy misy mahazo mijery a! Mijanona eo nareo, mijanona eo nareo, tsy tsy azo idirana eo ny fomba fanaovana azy, de misy ireny zavatra tsy hainao ireny de aterinao, de ohatrinona zany manao anazy tompoko? Zao zany de miady varotra, aleo kosa mba zao hoe, zao ary e, zao zany de tonga de mandray vita ianao e! Hay e! Dia amoroa ianao miverina ozy. Dia miverina tokoa ny ianao amoroa, vita ilay zavatra. Fantatrao ve ny fomba nanaovany azy? Ianao ve dia mbola hiady hevitra amin'ny fomba nanaovany azy eo fa nataonao ahoana ity, nataonao ahoana sy ny Tsy izao ihany tenenina aminao a, izao nalohanao ozy a, dia mandray vita ianao. Tonga tokoa ny any amoroa, vita ilay zavatra. Ozy izy ny dokotera, tsy mila miditriditra aty amin'ny bloc aty hijery ny fomba anaovana azy fa mijanona eo daholo fa ny anareo fianakaviana mandray vita nareo. Salama ny fantatrareo androany Jesosy a! Aleloia! Dia aza miditriditra any amin'ny bloc, aza miditriditra any amin'ny bloc ny sainao amin'ny fomba anaovana azy fa Jesosy no miteny anao ambaravaran'ny bloc androany e! Aza miditriditra amin'izany ianao fa ny aina toaka aminareo Jesosy mamonjy eto Madagasikara sy aminao ity maraina ity sy aminao io a! Zao no ataony aminao, ataony amintsika hoe mandray vita. Tokony mafy be ny aleloia korondrano amin'izany le tompolahy. Mandray vita. Vitan'i Jesosy ve sa tsy vitany? Vitany sa tsy vitany ah? Ianao ve dia hiady hevitra efa efarana ka tsy zoro anie ny nahafatesan'i Lazarosy? Ahoana moa no itenenana eo fa mbola hitsangana io hiady hevitra dia ahoana izany nanaovany azy? Zao fera nanaovany an'io ah, maka oxygène izy ah, dia maka dokotera may izy ah, na misy fomba zao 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 misy eo ma ianao ve dia hanazava an'izany? Dia hainao ve ny manazava an'izany? Hainao ve ny manazava fomba handresen'i Davida an'i Goliata nielanelana be? Ianao ve dia hahay hanazava ny ny za i Mosesy ve dia hanome toky manao hoe manome toky anareo aho a fa tonga dia mandeha tany maina isika tamin'ny zanak'Israely a isika zanak'Israely a mandeha tany maina eo amin'ny ranomasina Toky omeko anareo aho, zao sy zao sy zao sy zao, handainga angaha Mosesy ka hahita porofo ny amin'izany sy izay rehetra mety ho matematisia ny amin'ny kajikajy toy izany, fa tsy hisy porofo, tsy hisy porofo fa zao fotsiny zanak'isy, ozy izy, ozy izy, ozy Mosesy, andao tsika andeha fa tsy hisy porofo io fa mety io. Noho izany a, aza dia aza dia mikarokaroka foana ianao, ahoana ity dia ahoana, hitanao ohatran'izao, ohatran'izao, ohatran'izany ve, zay ianao vao mino. Fa na dia tsy henonao mihitsy aiza, na dia tsy fantatrao aza ny lalana, na dia tsy hisy niniana aza, izao ihany no tokony atao aminao, mandray vita ianao, mandray vita ianao, aoka hino fa hain'i Jesosy a, ny manao izany. Ndao ataontsika le hira hoe vitanao io a, vitan'i Jesosy io a, amin'ny anaran'i Jesosy. Ataoko fa ataoko fa tsy faute doctrine zany, tsy manaraka foto-pampianarana le Fianarantsoa izay misy hira izany, tsisy an'izany mety zany. Alefaso le hira haingakaingana le mpiteny fatara am 11:13 minitra zao a, haingakaingana isika fa manjary tsy vita le hoe ny tokony atao. Alefa le mpitendry de miaraka miteny, miaraka mihira daholo a, haingakaingana koa, haingakaingana. Nefa raha tojo lalana mafy Angakanana koa le mpitendry e Angakanana koa mafy Angakanana koa satria hira mpandresy Angakanana koa Efa efa tsangana efa mitsangana marina tokoa Jesosy. zava-maneno. Rehefa tena fahavalo. Rehefa sendra fahavalo lehibe, aza mijery fa tsarovy ilay alina. Oria Davida Zay kine. Any ry Andriamanitra no. Mafimafy azafady zay te handresy rehetra mirava eto. Mino, mino fa resinao efa nitsanga namarina Jesosy Tompontsika tsy misy tsisy olana lehibe noho ny fahafatesana. Velona mahery izy, izay tia ny olona atao hoe mino fa vita. Vintana. Mahereza tsy matanjaka. Aoka samy hahery daholo ity maraina ity. Mbola misy hevitra ny aminao. Mbola misy hevitra ny amin'ny fiangonantsika. Mbola misy hevitra ny hiverenan'ny fifalianao. Tia anao Jesosy. Ity maraina ity. Alléluia. Mahery, mahery aho, mahery. Efa efa nitsangana marina Jesosy Jesosy Tompo tsika tsy misy tsisy olana lehibe noho ny fahafatesana ô velona izy velona izy Mahery, mahery izy Izay tia ny olona atao Mino fa vitany. Ataovy amena izany. Ataovy amena izany. Ilaina ny Tompo a, ilaina mino ianao mba mba hampino anao ary satria voalohany dia mba hahafahanao mahazo fandresena Dia mila ianao aho, Aleloia, omeko toky ianao mba hanam-pinoana fa ny Tompo hanampy anao amin'ny ady izay atrehanao ary amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina. Averiko izay teny izay, amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina. Ataoko fa raha izaho no miteny tsy fahotana, dia tsy fahotana koa raha ianao no miteny, fa tsy hoe izaho no miteny Dia mety, fa rehefa nareo no miteny dia tsy mety ny miteny, fa raha mety amiko, mety amintsika no miteny, raha tsy raha tsy miteny aho ve dia hisy dikany izay atao eto, tsy mijoro eto aho, ajoron'ny mpiandraikitra ray aman-dreny eto aho dia mandra-pirava aho mijoro fotsiny amin'izao dia mety aminao ve izany, fa noho ny fitenenako izao dia efa mba mihafahafa ny finoanao. Tsy izay ve? Ka raha ohatra ka mety aminà ary mety taminao ny miteny, Aleloia, ny nandrenesanao ny teniko, dia tokony mety koa izany raha miteny ianareo, fa aza dia sarosarotiny zavatra io, rehefa mba ampitenenina kely anareo dia ia hoy ia, inona koa ity mampiteniteny ity, koa maninona izay miteny, izay terenao hiteny nefa ianao tenenina izay ianao hoe tsy mety mampiteny anareo. Manàna finoana ianao. Ataovy mafy ny aleloha antsika rehetra rehetra. Ataovy mafy ny aleloha antsika rehetra rehetra. Ataovy mafy ny aleloha antsika rehetra rehetra. Oka iny ianao rahalahy. Oka iny ianao ranabavy. Minoa fa vitany io ry havana malala. Minoa fa vitany io. Tsy hisy zavatra izay ny tsy hainy satria ampiasainy ataony izany amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina. No anaovany izany aminao. Ny anarany antsoina hoe Mahagaga, Andriamanitra mahery. Izao ny Jehovah Andriamanitro ny nofo rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Ny batisa Fanahy Masina dia mamokatra ny antsoina hoe fahagagana. Ataovy mafy ny aleloia! Ataovy mafy ny aleloia! Mahagaga! Eny, zava-mahagaga amiko hozy ilay hira 153, Ny Jesosy mamonjy anie miaina ny fahagagana e! Fagagana anie ny nanovanao e! Fagagana anie ny nanisy ka te hampino anao aho rahalahy sy anabavy, ok ianao aho hino hoe Andriamanitra mahagaga izy, ataony amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina dia vitany izany, un, deux, trois, quatre, miaraka miteny ianareo. Ary misy tsy manao ao. Frera Daoud anie zay nge zay nge zay nge. Zay anie sekoly ara-baiboly frera Daoda tamin'ny 1991 e, dia nasainy miara-miteny hoe, avereno izao teny izao hozy izy, izay rehetra mandray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra, izay rehetra nahita an'izany niaraka tamin'ny 91 a, mandainga ianao raha hozy ianao hoe tsy, fa nampiteneniny tsika, noho izany amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina, miaraka daholo. Averina anie mandeha azafady tompolahy tompovavy. Dia vitany io, io olako io, vitany io, io olanao io, vitany io, io raharaham-piangonana io, vitany io! Haleloia! Mila fa mampino anareo zany a! Zay tsy mino an'izany angamba dia efa tsy fantatro intsony, efa tena tsy fantatro intsony. Mino fa mino ianao, mino ianao. Raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Deraina ny Tompo ry havana malala. Raha mino isika izay tonga eto a, ho hitantsika ny voninahitr'Andriamanitra. Ary ampiana anao koa an, asaiko mino aloha ianao an, dia avy eo tsika hijery le manaraka ao dia mirava tsika tsy ela. Tahin'Andriamanitra, tsy hoe mirava moa zany fa taperiko ny toriteny fa tsy za mandrava azy. Tahin'Andriamanitra anareo rehetra fa satria ty amin'ny Fianarantsoa. Tahiry Tompo anareo ry havana malala. Ampiana anao koa dia zao. Aleloia! Tahaka an'le nanaovany azy tamin'ny voalohany ihany io. Tahaka an'le nanaovany azy tamin'ny voalohany ihany io, miaraka amin'ny teny. Hitanao moa le zava-tsarotra be taminao iny? Hitanao le zavatra nampitebiteby be iny a? Ka ahoana nilamina ihany? Ahoana nety ihany? Ahoana tafavoaka foana? Ka mba hampino anao aho, dia samia mahatsiaro aho izay nanomezan'i Jehovah Tompo fandresena tamintsika talohan'ity androany. Fa firy moa ity androany ity? Aleloia! Talohan'ity tamin'ny firy moa tamin'le 18, 19 plus 7, 26 androany. Le 26, talohan'ny 26 androany juillet, Dia nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainanao. Marina izany. Nisy zavatra nidona teo amin'ny fiainanao. Nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainana. Nidona teo amin'ny fiangonana. Fa isaorana ho Andriamanitra e. Fa nandresy ihany ianao e. Fa nandresy ihany ianao e. Fa nandresy ihany ny fiangonana e. Isaorana ho Andriamanitra e. Fa zao aho mandeha satria Jehovah no tsy miova. Maty anio ary mandrakizay. Izany no nampisy finoana an'i Any i Davida ka nandreseny manao hoe, Mba fantatrao moa ry Saoly mpanjaka? Nitantaraiko aminao ny zavatra nataon'Andriamanitra tamiko, fa izaho niandry ondry tany e! Dia rehefa niandry ondry aho, dia nalain'ny liona, nalain'ny bera ny ny ondry, dia nohaniny, nohaniny, ary andeha ho harapany, fa nihazakazaka aho izy. Dia nalaiko teny am-bavany izany liona sy bera izany, hoy ilay ondry. Dia nisamahako izy ny vavany dia azoko le ondry ary avy eo tsy navelako tamin'izay fotsiny hoe rehefa azoko iny dia ampy ahy zay fa novonoiko mihitsy ozy hoe Aleloia! Le liona sy le bera namely anazy dia hozy izy ry mpanjaka ô tahaka ny nanomezan'Andriamanitra fandresena ahy tamin'ny liona sy ny bera no handreseko ihany koa amin'io Goliata manaraka io fandresena manaraka ny fandresena indray no azoko ity androany Tiako anie mba fandresena mitohy ny fandresenao Tiako anie mba fandresena mitohy ny fandresenao Tiako anie mba fandresena mitohy no azon'i Jesosy mamonjy ho voninahitr'Andriamanitra. Haleloia. Mahery ny entin'ny finoana mampatsiaro ny zavatra taloha fa na dia i Saoly le nangatsiaka ara-panahy be iny aza dia nino. Satria naheno an'izany. Tiako ianao na mangatsiaka ara-panahy aza. Mino mihitsy aho fa misy tonga eto le mangatsiaka ireo. Misy mangatsiaka mihitsy anie tonga eto e. Fa tiako fa na dia ianao mangatsiaka io aiza tonga eto ty maraina ity. Dia hahery ianao, hino ianao, hino ianao. Zao nampianoko anao. Tsarovy le nanasitranany anao. Dia aza matahotra ianao fa handresy amin'ny aretina ianao. Tsarovy le adinao tany amin'ny tribonaly sy tany amin'ny olona rehetra rehetra eny. Dia nomen'Andriamanitra fandresena ianao. Dia minoa koa fa mbola omeny fandresena ianao. Mafimafy azafady. Ataovy mafimafy azafady fa tsy ho ela dia efa ranako. Mafimafy anareo. Dia zao koa. Tsarovy le enao efa tsy nahateny intsony iny. Tsarovina ve enao efa tsy nahateny intsony iny. Ary nareo mianakavy tsisy nahinan-kanina. Tsisy nahinan-kanina, tsisy nahinan-kanina dia dia ao. Ary ny sasany taminareo tao anatin'izany fianakaviana izany tonga dia natory tamin'izao. Tsy nihinana. Ary sao dia mbola hisy problema manaraka indray tonga dia vonoina tamin'ny valo ny téléphone. Mafy nanjo anao tamin'iny fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra, noho ny fitiavany anao dia nampandresy anao Izy. Satria tia anao Jesosy dia nampandresy anao Izy. Tsy nampilakanina ny Jesosy mamonjy. Tena mafy fa isaorana ny Tompo fa nampandresy Izy. Dia ianao mihitsy ilay hoe. Tahaka ny tsy fantatra kanefa fantatra ihany. Tahaka ny efa maty kanefa velona ihany. Tsy nanam-poza ho velona intsony izahay. Tahaka ny tany anatin'ny, tahaka an'i Jona tany anatin'ny hazandrano. Tany anaty ranomasina sy tany anatin'ny hazandrano. Sady efa any anatin'ny ranomasina, mbola teo anatin'ny hazandrano. Mafy anie izany e! Fa tafavoaka foana izy. Fa tafavoaka foana izy. Satria izy le nihira hoe mbola misy iray. Mbola misy iray. Izay azo antenaina. Atanjao ny saina, andanjao ny loha. Aleloia! Fa mbola misy iray. Mihoatra lavitra noho izay antenainao. Misy iray mihoatra lavitra noho izay antenainao. Dia hoy izy ianao hoe, ka za anefa tsy mahafantatra olona intsony e. Ka za anefa ohatran'izao, tsy mila mahafantatra olona, tsy miraharaha ny, tsy mila mahafantatra an'izay, tsy mila, na dia tsy misy an'izany aiza. Ianao nge mahafantatra an'i Jesosy e. Ianao nge mahafantatra an'i Jesosy e. Iza mahafantatra an'i Jesosy? Mety tsy manana olom-pantatra ianao, fa ianao mahafantatra an'i Jesosy. Ianao mahafantatra an'i Jesosy. Hozy le fantatra ve Jesosy? Ilay tena sakaiza, ilay tena sakaiza. Renao ve miaraka daholo? Renao ve? Aleloia, ny fitiavany ho an'ny zanatompo. Tena mampino anao daholo aho amin'izany rehetra izany. Za tena mampino anao frera, mampino anao sera. Tiako ianao tsy hiala eto raha tsy mino. Ary tokony atao scan mihitsy hoe ho savaina mihitsy izay mino sy tsy mino dia tsy avoaka eto izy raha mbola tsy raha mbola tsy miseho ny famantarana fa mino izy. Noho izany frère, aoka tsy hivoaka eto ianao raha tsy mino. Sœur, aoka tsy hivoaka eto ianao raha tsy mino. To, tsy raha avy eto rehetra, aoka tsy hiala maina eto ianao. Voaka mivoaka ianao, manam-pinoana. Rehefa manam-pinoana ianao dia ho hitanao fa raha hariva ihany dia handeha feo mahafinaritra ianao. Handeha feo mahafinaritra, telefaonina mahafinaritra ianao. Ary rahampitso maraina, aleloia, ianao ilay tena afa-tsasatra iny dia hisy vaovao. Vaovao, vaovao, vaovao mahafaly, vaovao mahafaly. Indro fa avadik'i Jesosy ho fitaovana isandratana. Aleloia! Aleloia! Le zanako tsipìka rehetra aminao fa handre vaovao mahafaly ianao. Ka mampanantena anao ary aho fa amin'ity herinandro ity manomboka rahariva handre vaovao mahafaly ianao. Handre vaovao fa sao hoka hanam-pinoana ianao. Eto am-pamaranana ary fa ajanona na dia tokony hitohy ary. Iza ary aho no manam-pinoana androany aho manome finoana. Tsarovy! Samia mahatsiaro izay nataon'ny Tompo teo amin'ny fiangonana, nahatsiaro izay nataon'ny Tompo teo amin'ny isam-batan'olona. Dia toy izany satria tsy miova Andriamanitra ry havana malala. Hoy Paoly, Tsy tiany tsy ho fantatrareo ry rahalahy ny nanjo anay tany Asia, tany Masedonia, fa nivesarana mihoatra noho izay zakanay, ary tsy nanantena noho izay ho velona intsony izay, fa ilay Andriamanitra izay namonjy anay tany Asia, Tany Masedonia no antenainay fa hamonjy anay amin'izao fahoriana lehibe izao. Mafimafy ny aleloia antsika rehetra, mafimafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Raha hoy ianao hoe, Deuteronema toko fahafito izay ny andininy 14 na toko fahafito ambin'ny folo, ny andininy 17, toko fahafito, dia misy tenin'Andriamanitra manao hoe, raha hoy ianao hoe, Raha hoy ianao hoe, Maro noho izao ireo olona ireo, ka ataoko ahoana ny fandroaka azy? Dia hoy aho aminao, Jehovah manao hoe, Dia tsarovy izay nataon'i Jehovah taminareo, tamin'izay nanaovana, tamin'izay ady natrehanareo, dia toy izany ihany koa no hataon'i Jehovah aminareo amin'izay ady rehetra izay mbola eo anoloanareo. Tsarovy izay nataon'ny Tompo taminao, tsarovy izay nataon'ny Tompo taminao, ny olona mety miova. Ankehitriny amin'izao andro izao dia andron'ny tena fivadibadihana mihitsy. Izay antenainao androany, gaga ianao ny anarany rahampitso fa tena ahoana izany? Tena gaga ianao fa tena misy tena miovaova, miovaova, miovaova. Tsy araka mihitsy ny fiovaovan-javatra amin'izao fotoana izao ka aza kivy amin'izany ianao. Olona mety miova fa Andriamanitra tsy miova. Mety ho diso fanantenana koa ianao fa Andriamanitra tsy mba mandiso fanantenana. Mety tsy mahalala olona ianao Fa misy olona ambony noho ny ambony izay fantatrao izay Jesosy Kristy afaka hanampy anao. Deraina ny Tompo. Amena izany. Amin'ny 11 sasany izao faranako. Teny farany, teny farany ho anao fampionona anao mba hahatonga anao handresy. Dia farany aho, izao aho hivavaka antsika izao. Tahin'i Jesosy anareo an. Izay no mba omeko anao aho. Mahereza ianao, aza kivy ianao. Mbola misy hevitra ny aminao, mbola misy hevitra ny amin'ny fiangonanao. Tia antsika Jesosy. Farany, te handresy ve ianao? Mahafinaritra mandresy, mibata amboara ny mandresy, mampitsoaka ny fahavalo ny mandresy, mitondra fifaliana ny fandresena, ahafahantsika manao lanonana ny fandresena. Deraina ny Tompo mampisondro-boninahitra ny fandresena. Deraina ny Tompo, aleloia! Tiako mba ho mpandresy daholo tsika mody eto. Dia farany an, isan'ny anankiray mampandresy anao an, hampandresy anao dia izao, roahy ny hakiviana. Renao ve izany eto am-pamaranana tanteraka? Eto am-pamaranana tanteraka sady ary komonako ny Baiboly sy ny fitaovana nampiasaiko teto. Aleloia! Mba tianao ve izany? Aza kivy ianao. Avereno matetika hoe tsy maintsy mandresy Jesosy. Avereno matetika miaraka daholo tsika rehetra, avereno matetika hoe tsy maintsy mandresy Jesosy. Dia hozy ilay hira hoe tsy maintsy mandresy aho fa hoy aho hoy aho tsy maintsy mandresy aho hozy ilay hira. Dia hozy hoe tsofy rano ny tenanao hozy. Tsofy rano ny tenanao. Dia ahoana hozy izy? Tsofy rano io tenanao io. Tsofy rano. Tsy maintsy mandresy ianao hoe. Ianao indray dia tsy maintsy mandresy hoe n'inona vavan'ny olona, n'inona tenin'ny olona, n'inon'inona izay mety ho vinavinan'ny olona. Ianao ry tenako tsy maintsy mandresy. Deraina ny Tompo, Aleloia! Iza no manondro ny tenany izao maraina izao hoe tsy maintsy mandresy? Zaho tsy maintsy mandresy e! Tsy maintsy mandresy za, iny fiangonana, izaho, tsy maintsy mandresy aho! Deraina ny Tompo, Aleloia! Ataovy mafy ny Aleloia antsika rehetra. Tsy, tsy, tsy maintsy mandresy za. Ka noho izany, aza kivy ianao. Izao no teneko aminao an, hoe tena ilaina miady an'ilay hoe roay ny hakiviana ianao. Fa izao misy hirantsika hoe tsy maintsy misy haizina be mialohan'ny averina, tsy maintsy misy haizina be mialohan'ny alohan'le fahazavana, le fandresena dia misy haizina be, ka tonga amin'ny haizina be ianao, grave ty haizina be ty, tena ialako ty hozy ianao, tena tsy vitako tsony ty. Dia raha vao tonga ao aminao le haizina be, tena me maizina am 12 alina izany, tena me grave izany fahamazinana izany, dia mifalia ianao fa efa akaiky ny fandresenao e! Mifalia ianao fa efa akaiky ny fandresenao, tia anao Jesosy, dia hozy ny devoly hoe tsy marina izany, hoy izaho miteny aminao hoe marina izany, devoly mpandainga, fa ny teniko henoy. Tahin'Andriamanitra daholo ianareo a! Rahalahy sy anabavy tonga eto, tahin'Andriamanitra daholo ianareo a! Ataovy mafy ny aleloia antsika rehetra rehetra. Mba fantatrao moa fa mialohan'ny nandreseny, mialohan'ny, mialohan'ny nandresen'i Josefa, tafakatra tany amin'ny faratampony, mialohan'ny fandreseny anie, nandalo tantara manakivy be izy e! Fankahalana manahoana? Nankany amin'ny tany Egypta, toerana namidy tany an-tranomaizina. Mafy anie izany e! Mafy izany! Fa raha kivy tamin'ireny izy, dia tsy azo ny fandresena. Fa, fa Josefa, aleloia, na dia halan'ny rahalahiny aza, tsy kivy izy. Na dia natao tany an-tranomaizina aza, tsy kivy izy. Na dia niampangan'ilay vadiny, ilay patron-ny aza, Tsy kivy izy. Be dia be ireo sedra. Tsy kivy izy. Taoriana ny tsy nahakivy azy. Voka-pandresena izy. Firesena izay tonga eto ity maraina ity. Tiako ianao mba tsy ho kivy. Na inona na inona zavatra mamela anao. Aza kivy ianao fa mbola misy hevitra ny aminao. Aza kivy isika fa mbola misy hevitra ny amin'ny fiangonantsika. Deraina ny Tompo. Ary Elia dia tena nahery be, fa kivy Elia, lasa nandositra tany amin'ny anjavidiny, lasa izy nandositra, ohatran'ny hoe tsika eto Antananarivo a, dia kivy, fa aiza ianao frera, aiza ho analehanao, za zao aty aty aninona ianao, aty aty e, aty ambanivohitra lavitra aty fa maninona any a, kivy aho frera, kivy aho sera, kivy aho dia tsy hitako intsony, ah, Elia koa dia tratran'izay, lasa any ambanivohitra any ambanin'ny anjavidy any. Fa zao no teneniko aminao a, miverena ianao. Efa lasa any mihitsy ny eritreritra ary ianao io efa manao programme mihitsy hiala eto ianao io a. Ialako ty hozy ianao. Ka aza kivy ianao, aza mitsoaka ianao, aza kivy ianao a, miverena ianao a, tia anao Jesosy a, fa tsy haharitra izany a, fa anao ny fandresena anao, antsika foana ny fandresena. Andriamanitra tsy miteniteny foana. Deraina ny Tompo, Aleloia, mafy be ny aleloia. Ataovy mafy ny aleloia ry havana malala, aza kivy ianao. Fa tsy maintsy misy izany, fa tsy haharitra akory izany. Mba fantatrao moa nahazo an'i Joba taorian'ny fandresena tena hoe fiadanam-be sy voaka tamin'ny fahatsarana be? Fa averina moramora moa ny nahazo an'i Joba. Io nge torina ka mora e! Henoina ka mora e! Fa raha apetraka amin'ny toerana misy ahy sy misy anao io, fa tsy mora io! Mafy anie io e! Fa, fa. Jehovah tsy mba kivy, Jehovah nanome, Jehovah nanaisotra, isaorana anie ny anarany. Misaotra an'Andriamanitra, tsy kivy mihitsy izy. Taoriana ny tsy nahakivy azy. Aleloia! Dia nivoaka am-pandresena izy. Tafavoaka izy. Aleloia! Ah! Tena kivy daholo ny vahoaka rehetra rehetra satria resy Davida le malaza mandresy be iny, resy na ahoana io, resy hono Davida, marina ve zany? Resy hoa! Lainga nareo zany fa tsisy Davida resy zany ao, tena marina fa vaovao ofisialy a, resy Davida, azony babo, azo babo daholo a ny vahoaka rehetra rehetra, resy Davida, tezitra ny vahoaka, ianao ry Davida tsisy ilana anao mihitsy, Nefa nireo ihany ireo koa Davida nafaty alinalina, Saoly nafaty harivariva, Davida. Indraindray mantsy miala tsiny aminareo mpino an, miala tsiny aminareo mpino an, fa nareo mantsy rehefa mahery sy mahomby zay an, Aleloia! Hozy anareo, nareo anie indraindray manahirana, nareo anie indraindray sasany fa tsy anareo nge zany e, le sasany anie ratsiratsy saina mihitsy e, rehefa mahery anao Aleloia! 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 Fa rehefa voa ianao, nareo anie rahalahy. Io anie efa teneniko aminareo ry pasitera e! Nareo pasitera reo mihitsy ny problème! Aza mba aza mba mifamehy tsiny zany aloha amizao zava-misy zay. Aza de mamelimely anay zany aloha nareo. Fa pasitera ihany ange nitory teny taminao e! Ka na mahery be tao amin'inona aza ianao ataovy badisa ary ny tenanao e! Ary de makà ianao mpino hanao badisa anao raha misy mpino sahy zany ao fa mbola zay ihany nanao badisa anao. Ka indraindray aza maty aposa mihitsy zay indraindray rehefa misy ireo faharesena. Reo pasitera reo ihany ange hoy andao tsika mpino rangaha, andao tsika mpino. Aza mba misaratsaraka zany. Andao tsika hitambatra. Andao tsika hitambatra. Pasitera, evangeliste, école biblique, MAJM, ny ny cordo, ny foibe, ny foikely. Ny tsirairay avy rehetra dia tonga eto, andao hitambatra. Ady efa mangotraka mbola hisaraka indray. Ianao nga adala? Efa adala ve nareo e? Ady mangotraka mbola hisaraka indray. Ady mangotraka mbola hiady indray. Aiza koa nisy miaramila efa mifanatrika amin'ny fahavalo zao dia mbola hiady indray. Eo fa miteny anao hozy izy le miaramila amerikana mbola miady indray ny irakiana, ny iraniana efa mitifitra missile sy rehetra rehetra rehefa efa réel tsy sangisangy. Le miaramila amerikana mbola miady indray tsy ho faty eo anao noho izany. Ajanony ny ady, ajanony ny ady. Tsika samy tsika aoka tsy hiadiady. Inona moa ny iadidivanareo ao an-trano ao io? Nareo mivady mifandiniditra, mifanome tsiny, mpirahalahy mifanome tsiny efa samy romodromotra daholo. Inona rahalahy no tadiavinareo ah? Io nge nareo ihany anie no nanao an'io e! Taovy ny anareo. Aza mba manao farafaran-teny izany. Zanak'Andriamanitra anie ry Sarabavy tsy mba mampiasa farafaran-teny zany e! Olom-boavonjy ianareo, olom-boavonjy, olom-boavonjy, aza mba manao farafaran-teny zany! Tia anao Jesosy! Tia anao Jesosy ah! Fa aoka hitambatra isika, dia mifanakivy! Ary ny nasiany voalohany dia Davida, tora-bato azy, président zany no tratra voalohany indrindra ao. Verena ny olona, andeha hitora-bato azy ny olona fa tena ianao mihitsy no tena problème ry Pasitera Raymond. Ha fa eo daholo andeha tany efa eo daholo ny an'ny sasany zao fa any aminy any ange le vato e, any fosafosa zay efa any efa misy noho izany raha any aminao le vato a avotsory iny vato any aminao iny tia anao Jesosy androany a avotsory azafady aminao fa hamono olona nga ianao aza mifamemetsinja avotsory e iny vato tady amelezanao ny président amelezanao ny dadatoka amelezanao anah iny a avotsory malaky e. Mafimafy aleloia nareo mitsangana tsika manao aleloia fa hirava tsangana daholo amizay fa mirava e aleloia avotsoro malaky mofo faly anie ny fahavalo e faly aony fa ahoana ony efa miady eo nge ony e efa miady eo ny dada zizo sy pastera i dada remo efa miady eo koa ny dada toko sy dada zizo ony afa ady be io Tsy hanome vava ny fahavalo isika. Tohizantsika ny ady tsy lavo lefona isika. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy maintsy mandresy isika. Hain'ny Tompo amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina. Fomba anavotany anao amin'ny olana manokana, hanavotany amin'ny fiangonana. Mino aho rahalahy sy anabavy aho fa tena azonao ny toriteny aho. Te hampahery anareo aho. Aleloia. Kivy mihitsy ny vahoaka. Ketraka ary tsy vitan'ny kivy fa tonga dia efa tonga dia any amin'ny pasitera ary ny premier antaky Ny président Davida niriatany voalohany indrindra hoe vita Davida, fa Davida kosa nampahery ny tenany tamin'i Jehovah Andriamaniny. Tiako amin'ity maraina ity, aleloia, tsy tara tsika izao, aleloia, mbola tsy tara io, amin'ny 12 ny président, tsy tara izany io, hitako tsara latsaka fahatelony izao, ary tsisy raki-dehibe atao adiny iray izany io. Tahin'i Jesosy ianareo, tahin'i Jesosy, aleloia, mafy be ny aleloia antsika rehetra rehetra, ny olona tady hitora-bato azy. Raikitra amin'izay ny korontana sy ny fanomezan-tsiny. Korontana ary, korontana ary, mihoko ary, mihoko. Angamba averina tsy misy fihokoana moa tamin'izany. Allo? Misy fivoriana kely maika. Aiza? Heverina maika fa tsy lasa mihitsy ny adin'ireto ry Davida président tsisy ilana azy. Fa Davida kosa nampahery ny tenany tamin'i Jehovah Andriamaniny. Andeha tsika pasitera hampahery ny tenantsika amin'i Jehovah Andriamanitsika. Mety misy fanakianana, mety misy fitenenana, mety misy programa anatoraham-bato mihitsy. Tsy maninona izany fa izao ny ataontsika, hivavaka tsika, hampahery ny tenantsika amin'i Jehovah Andriamanitsika. Matoky aho fa mihaino vavaka Andriamanitra. Matoky aho fa mihaino vavaka aho Andriamanitra. Mahaino vavaka aho Andriamanitra. Tia anao Jesosy. Vita izay a, nahery Davida. Aleloia, miverina ny herin'i Davida. Tiako mba hiverina ny herinao. Fa tsy afaka manafika ianao raha tsy miverina ny herinao. Dia nenjehin'i Davida indray ilay fahavalo, dia resiny indray. Dia mivoaka indray ny valiny manao hoe, Toa resin'i Davida indray anie ilay nandresy azy e! Tsy marina rangahy izany a! Marina izany hoa! Porofo a! Azo daholo ny babo rehetra rehetra. Aorian'izao anie a, ho azo daholo ny babo. Aorian'izao anie azo daholo ny babo. Officialiser-tsika amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina hoe nandresy tamin'ny aretina ianao, nandresy tamin'ny olana ianao, nandresy ny Jesosy mamonjy ahy miaraka amin'ny foibe Ankorondrana sy izay rehetra tia an'i Jesosy rehetra rehetra. Ka maheno za izao any Madagasikara rehetra rehetra satria mandeha en direct angamba izao tsy fantatra. Tahin'i Jesosy a! Atsangano ary ny tanana izay tsy kivy. Izay tsy kivy ary dia manao an'ity hira ity a, hira tsy atao toa vava fotsiny na hira mpihatsaram-belatsihy a. Tsy maintsy mandresy aho, tsy maintsy tafita raha momba ianao. Andraso aloha ary, andraso aloha ary a. Ataontsika mafy be izay. Izay rehetra tsy mihatsaravelatsihy eo fa mino. Tsy kivy anie ny dikan'izany hoe tsy maintsy. Dikanao hoe tsy maintsy. Aleloia! Didim-panjakana, didim-pitsarana tsy maintsy. Ka raha vao mampiasa an'ilay tsy maintsy ianao dia tanteraka aminao izany. Ary ilay toriteny androany, tiako, tenin'Andriamanitra. Hitanao ny tenin'Andriamanitra hoe misia volana, misia masoandro, tonga dia mipetaka ilay volana. Tonga dia mipetaka le masoandro taorianan'ny tenin'Andriamanitra. Ka tenin'Andriamanitra anie izany teneniko izany fa tsy tenin'i Pasitera Justin. Taorianan'ity toriteniko ity anie hipetaka amin'ny masoandrom-pinoana, hipetaka amin'ny masoandrom-pitahiana eny amin'ny lanitry ny fiainam-panahinao. Hipetaka anie izany. Ndao ary atao le hira dia mivavaka mafy amin'izay tsika. Haingana le mpitendry e. Haingana koa. Haingana koa mihira am-pandresena manaova aleloia nareo rehetra. Alefa. Miaka daholo. Alefa. Tsy maintsy mandresy aho. Tsy maintsy tafita raha momba ianao. Mafimafy. Aleloia. Averina andeha mandeha tsy maintsy mandresy. Mafimafy ny lehilahy dia miaraka mafy daholo dia te ho tafita rehetra. Tohizana. Rehefa tsy maintsy mandresy aho. Amin'ny fahavalo rehetra, amin'ny devoly rehetra. Henoy tsara ary izao an, vavakitsika rahalahy sy anabavy, mino fa manam-pinoana ianao dia mivavaha amin'ny finoana. Raha mangataka amin'ny finoana hozy izy dia azo izy. Ataovy am-pinoana le toriteny teo Andriamanitra ô, omeo fandresena aho, omeo fandresena ny fiangonana, omeo fandresena ny ankohonako, omeo fandresena ny tenako, omeo fandresena aho. Vavaka ary tsika izao. Miangavy antsika rehetra rehetra tompoko, ho an'ny rahalahy sy anabavy izay tonga manatrika eto ity androany ity, na ny lavidavitry ny ity pilipitra ity, na ny akaiky eto, tsirairay avy, na ny manaraka ihany koa en direct, izao toriteny ambarako aminao izao, dia mitaona anao aho, aza mijery ny olana, aza mijery ny zava-tsarotra misy eo amin'ny fiainanao, fa aoka hivavaka tsara ianao, aoka hanam-pinoana ianao, Tia anao Jesosy. Nomena anao izany toriteny izany. Tsy omena anao toy ny mihaino tantara, na omena anao toy ny angano sy hatsiaka nampifaly anao fotsiny, fa omena anao ho solution, vahaolana eo amin'ny fiainanao. Samia mivavaka rahalahy sy anabavy. Tia anao Jesosy. Misaotra anao izay Jesosy ô. Fahasoavanao sy ny famindramponao. Andriamanitra mahery indrindra Ianao. Andriamanitra mpamonjy indrindra Ianao. Andriamanitra mamaly vavaka Ianao. Tahio Jesosy ô izany hafatra izany. Ianao n'Andriamanitra mahery. Ianao n'Andriamanitra mpamonjy indrindra. Ianao n'Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Jesosy ô mangataka aminao aho. Ataovy mandaitra amin'ny olona izany. Ataovy misy fiantraikany amin'ny olona izany. Andriamanitra mahery. Andriamanitra mpamonjy Ianao. Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra Ianao. Jesosy ô ny devoly izay manakana ny teny, manakatsakana ny teny tsy handaitra. Didiana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Jesosy ô, tiako mihitsy Ianao Andriamanitra ô, mba hanao zava-mahagaga tahaka an'ilay teny manao hoe, Nanokatra ny fony, Tompo nanokatra ny fon'i Lydia, sokafy ny fony ny finoan'ny olona, sokafy ny finoany ny ny fitahiana lehibe sy izay rehetra mety ho ao am-pon'ny olona tsirairay avy rehetra mba hiditra. Andriamanitra ô, mivavaka aminao aho, tahizo izany toriteny izany. Andriamanitra ô, sokafy ny fon'ny olona. Ny finoan'ny olona, ny hetahetan'ny olona, sokafy Andriamanitra ô, sokafy koa ny varavarana ho amin'ny ho amin'ny vahaolana rehetra, dia na dia aorianan'izao toriteny izao aza dia efa hanao fahagagana amin'ny tsirairay avy Ianao. Samia mivavaka, tahian'Andriamanitra.